Miaraba tompoko lafinaritra, tompoko vavy, ny fampilalam-baovao, ny fahitalavitra matevenay no arahanao manomboka eto koa manasanao ampanajana ary izahay eto amin'ny fahitalavitra anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ny makasika ny akon'ny fanadinana CEPE, eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray dia ny akon'ny fampielezan-kevitra sy ny vaovao momba ny fanomanana rehetra amin'izay fividianana be ny tanàna sy mpanolotsaina izay no isan'ny hoentina ho anao ao anatin'izao vaovao izao koa manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa avy hatrany dia isantarantsika ary ny fotoanantsika amin'izao takariva izao. Nizotra tampilaminana tamin'ny akabeny fanadinana CEPE manerana ny nosy raha ny hita teny rehetra teny teny antoerana nitsidika ireny toerabe toerana fanaovana fanadinana ireny ary ny mpanao gazetsika teto amin'ny fahitalavitra ndeha hojerentsika ary ny sary. Nanatanteraka tamin'ny mpilaminana ny fanadinana ara-panjakana voalohany CEPE ireo ankizy mpiady nandroany. Miisa 8700 sy arivo ireo mpiady natao amin'ny fitoeram-panadinana CEG sy EPP Antanimbarinandriana. Nisy kosa ireo mpiady natsy tonga nanatrika izany fanadinana izany androany. Miisa 70 izy ireo raha nambaran'ny talenin'ny sekoly. Tamin'ny fitapakandro tonga izany ny fijery dia lamy soma tsara. Ny mpiady nety moa raha tenero fatatra 1938 ka io izany CEG Antanimbarinandriana sy EPP Antanimbarinandriana izany 1968 dia eo amin'ny 1938 eo ny kandida mpiady dia 17 aloha no 100 treto amin'izao tapakandro moray ireo fa nizotra tsara soma nizotra ny fanadinana araka ny tokony izy na ny ora ary ny fotoana voaraka tsara. Mahatratra 3 isaky ny efitrano mpanadinana ireo mpanaramaso tao amin'ity fitoeram-panadinana sady fitoerana natanterahana ny fitsarana fanadinana CEPE ny CEG tamin'ny Barinandriana izay atomboka rahampitso 20 jolay ny fitsarana. CEPE sy izany ny CEG izany sady centre de correction no écrime izany. Na ny mpandarana ny mpisarimo izany efa voalaminany izy fa mampirapetraka tsara ireto no tsara ny taranja izao rapitso any amin'ny NFP no anaovana ny transcription fa ny aty amin'ny sujet zany manao biscuitage manao paquetage fotsiny manao biscuitage zany zany atambatra arak'izay fanarahana amin'ny sisko zany le taranjasiky ny ankizy ohatra zao hoe mandeha le ankizy anakiray a de atambatra arak'izay fanarahana na biscuitage zay ny kopiny ankizy tsirairay. Tonga maro mitsena ireo zanana nanala fanadinana ireo ray aman-dreny tapakandro maraina teny amin'ireo fohibe mpanadinana samihafa. Ho an'ireo mpianatra nanontaniana mahakasiky ny vizotra ny fanadinana ny tapany maraina dia nilaza fa nandeha tsara ny fiatrehana izany. Mora aloha ilay izy tsy dia misy nampatao ohatra fa tantara ihany ny zavatrakely akatsiay andoanaviny fa moramora ihany nahitana fitombona ray faingo 500 ny mpiadina niatrika ny fanadinana ara-panjakana voalohany CEPE tamin'ity taona 5/2 izay nahatratra 3/5/5 sy 8/8 sy 7/3 izany hoe ny tombo 2/8/7 raha oharina ny tamin'ny taon-daza. Manomboka amin'ny 4/10 izao ka hatramin'ny 4/30 kosa ny fivoahan'ny valim-panadinana manerana ny nosy.